Background. Background. Mafianar Entertainment vous présente Live Rap et R&B le 31 août 2012 à partir de 14h. Background. Background. Alson anisan'ny artiste mivoy ny gadona RnB. Dia Alson tia mandihy dia tia mihira koa mazava ho azy. Dia nanombohan'i Alson nihira dia 2007 fa mbola tsy dia kobon'ny kil loatra tamin'izany fa amin'izao fotoana izao dia soa ihany misy an'i Mafianara izay miezaka mampahafantatra anareo mpankafy hoe iza marina i Alson. Background. Background. Tiako tena tiako ianao, mbola tsy nivonona nandao. No teny mamy tsika izay fanao, tsy mbola miova mihitsy hatramin'izao. Oh, oh, oh. Tiako iny tiako ianao, tsy misy tsony hifandao. Tiako iny tiako ianao. Background. Background. Niresaka antsika teo momba ny Mafianara. Dia amin'izao fotoana izao a, dia misy fiaraha-miasa miaraka amin'ny Mafianara. Ohatra, tamin'ity taona ity a, namoahan'ny Mafianara ilay album voalohany Alson. Dia amin'izao a, mbola misy plan koa resaka clip, mbola ho hitanareo tsikelikely eny, misy hira vaovao izay ho avoaka koa tsy ho ela. Isika nifandao, Miady tena sarotra, Sendry ro fakam-panahy. Tiako tena tiako ianao, Mbola tsy nivonona. Background. Background. Antsika mpankafy Alson zany a, dia manasa anareo ho avy amin'ilay background amin'ny 31 août ao amin'ny Casque PK0 ao Soarano, dia tongava maro fa misy zavatra milay be atokany Alson anareo. Tsy misy tsony hifandao. Tiako iny tiako ianao, Hatramin'izay ka hatramin'izao. Tiako ny andro tsy nifankahitana, Tsy namoizako ny foko. Ny fakam-panahy fahotana, Miala maina tsy mahovoka akory. Oh oh ah ah eh yeah. Oh, oh. Background. Background.